Miara Tompoko, Akorili, Mbolachar, Akorisa. Maman Ganareo Tsirekareka Nitenako, Finaritsa Tompoko. Ni Vao Malaza Avi Atraniari. Atolotri ni Longotsika Ismaël. Aza Adino Atrani, ni Manaojem Simiabone ni Shenshika. Nizaotsa Tompoko. Mazaja dia namanareo Ismail no miaraka aminareo. Manasa antsika indray hiaraka makafaka ny lohatenim-baovao mikasika ny zava-miseho tatoato ao amin'ny nosy Rahavavy Komoro. Ny nosy Komoro no resahantsika. Nahoana tokoa moa no tsy hitodika aminy ny sainy maro satria tokoa tao aorian'ilay aferam-bolamena 50 kilao nampifanolana ny fitondrana malagasy sy ny fitondrana komoriana izay tarihan'ny filohan'ny Andriamatoa Azalia Soumani izay mbola tsy voavaly hatramin'izao. Miampy ny fandroana ny virina ny sambo avy ao Komoro izay niantsona tao amin'ny seranatsambo ny Mahajanga. Nolazain'ny mpitondra malagasy moa fa ahina ny itondran'ireo olona tao anatin'ity sambo ity ho nitondra ny tsy mikaretina kolera ka mety hiparitaka eto Madagasikara raha avela hiditra eto Madagasikara izy ireo. Atezerana moa nandraisan'ny zareo komoriana izany ary nambaran'ny mpitondra tenin'ny mpitondra any atoerana fa na ny sampandrarahan'ny fahasalamana iraisam-pirenena na ny OMS aza tsy namoaka fanambarana ofisialy momba ny fisiany sy ny fiparitahan' izany aretina kolera any Komoro zany. Nanomboka narisarisa sy nangatsika ny fifandraisan'ny firenena roa tota. Izao indray ny marimarina koa ny 1 Novambra lasa teo dia nisy famonoana teratany komoriana mpiasan'ny banky Ria Money tao amin'ny tanàna antsoina hoe Volovolo ao Komoro. Von'olona feno abibiana tokoa no nataon'ireo mpamono olona ilay kese tao amin'ity banky ity. Mbola tanora dia tanora tokoa moa ity tovolahy mpiasan'ny banky ity satria vao 20 taona monja teo ampanisana ireo volana kirakirainy moa ity tovolahy ity no nitatapoka reto jolarola namono sy nandroba ny vola tao amin'ity banky ity. Fomba feno abibiana hoy aho satria dia notsatotsatoan'ilay iray tamin'ireo jolahy niantsy tsy nananany indrafo ity mpiasan'ny banky ity. Araka ny hita tamin'ny rakatsary vidéo de surveillance tao amin'ity banky ity, ny mahavariana dia tsy mba nafen'ireto mpandroba ireto akory ny tarehiny fa dia hitany baribary. Tsy nanano sarotra ny sambotra azy reto ka ny Force Comorienne de Défense FCD, ny Police Nationale ao an-toerana ary ny Gendarmerie no nifarimbona ka niampy ny fanampian'ireo vahoaka komoriana any ka tao anatin'ny 420 ora mondra dia voasambotra izy roa lahy ireto. Ny iray moa no voasambotra voalohany tao amin'ny tanàna kely antsoina hoe Milembeni ka nanoro ny namany ilay faharoa. Ka ny 20 Novambra dia voasambotra ihany koa ilay faharoa. Rehefa natao ny famitorana azy roa lahy reto dia voa marina fa teratany malagasy izy roa lahy. Miantso ny amaizana azy roa lahy reto ny sasy endrana indrindra moa ny vahoaka komoriana. Naneo izany amin'ny alalan'ny haino aman-drefy samy hafa ny atoerana ry zareo ary hita fa tena tezitra mafy tokoa. Tsy lazaina intsony moa ny fanehoan-kevitra teny amin'ny zotra sosialy maro samy hafa izay ahitana ny fanehoan-kevitra tena mahery vaika tokoa na violent ataon'ireo vahoaka ka tafiakatratrany amin'ny fitondrana foibe mihitsy ny akony any atoerana. Ny vahoaka malagasy sy ny vahoaka komoriana nefa dia manana tantara niraisana efa atsy ny ela ary ny firenena roa tota moa dia maro teratany malagasy komoriana avy amin'ny andany sy ny ankilany mitady sy mila ravinahitra na any Komoro na eto Madagasikara. Ka inona fa tsy haravan'ny firahalahiana amin'ny vahoaka roa tota ity zava-niseho ity. Rehefa meloka dia meloka koa mantsy ary rehefa vantana dia kara na gasy io na sinoa io na vazaha na komoriana ka mendrika ome sahaza azy na aiza tany anaovana izany. Hatreto aloha dia tsy hahenona feo momba ity toedara ity ny mpitondra malagasy. Misaotra anareo nanaraka hatramin'ny farany to. Raha tia hita ny vidéo iray manontolo nareo dia alefaso ny adresy mail anareo fa alefatsika MP any aminareo tsirairay avy izany. Ny antony dia mahery vaika loatra na violent ilay vidéo na ilay rakitsara ka tsy tsara raha aseho eto amin'ny YouTube iray manontolo. Mamerina ny fisaorana trano tompo. ولا موتور صح nanos hapo kwenye ngavula au kwanza waduni